Faly miarabantsika tsiraiavindray tratro alakamisy maraina fa 10 ny volana jona izao misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola mahafaka mandray ny teny indray amin'izao maraina izao. Raha andirantsika ny amin'ny mofonenan'io dia hivavaka isika. Eto Andriamanitra eo atolotra ianao dia ranolaza ny azy voninahitra satria anao izay efa manana tombontsoa lehibe indray amin'ity maraina ity nandraisana ny teninao. Fa azo ny famampananay ary manao lohalarana anao izay amin'izao maraina izao fa mety aiza ianao makivaky mialoha ny tontolo andro ho diavinay. Tonoana sy angatany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lohateny mofonenantsika androany dia manao hoe mitombo amin'ny Kristy. Nalaina amin'ny Hébreux 4:1 manao hoe ko aoka ilaozantsika ny ampitiam-pampianarany amin'ny Kristy fa aoka androso ho amin'ny tanteraka isika ka tsy hanao fanoherana indray dia fibebahana ahafahana amin'ny asa maty sy finoana an'Andriamanitra. Amen. Eo ambavadin'ny lalana mankany fiainana mandrakizay no hametran'Andriamanitra ny finoana ary ataony manamorona ny lalana anankiray manontolo ny faliazana sy ny fiadanana ary ny fifalian'ny fankatoavana tsitrapo. Izay mandeha eo amin'izany lalana izany dia mibanjina mandrakariva anoloan'ny mariky ny fiantsoana ambony izay antsoina azy ao amin'ny Kristy. Eo masony mandrakariva ny loka fahamarinana sy fifaliana ary fiadanana ao amin'ny fanahy masina no andraisany ny lalàn'Andriamanitra. Ireo izay toy ny azo fijaliana tany aloha dia manjary satrim-boninahitra eo masony. Fandrosoana fa tsy fijanonana eo amin'izay misy ny tena no lalàn'ny lanitra. Lalàna mifehy ny fahaiza-manao rehetra nanany vatana sy ny saina ny fandrosoana. Eny an-tsaha dia mipoitra aloha ny tsimoka, avy eo ny salohim-bary ary avy eo ny voa feno eo amin'ny salohim-bary. Eo amin'ny fiainana ara-panahy toy ny amin'ny ara-batana dia tsy maintsy misy ny fitomboana. Dingana tsikelikely ny tokony handrosoantsika mandray sy manome mandrakariva mahazo hatrany ny fahalalana feno kokoa momba ny Kristy ary isan'andro dia manakaiky kokoa ny fatran'ny fahatanterahana. Amin'ny voalohany dia zaza amin'ny Kristy isika kristianina ity, tonga ankizy izy avy eo dia tsy maintsy mitombo sy mandroso tsy mianto isika arakaraka ny tombontsoa izay atolotra anazy. Aoka ho tsaroana mandrakariva fa tsy tompon'ny tenantsika isika fa no vidiana tamin'ny sandany lafo ka tsy maintsy mampiasa ny talenta izay nankinina tamintsika arak'izay azontsika atao indrindra. Eny fa nao amin'ny fahazazan'ny fahatakarana ara-panahy ny kristianina dia tokony hanao ny tsara indrindra izy, hanao dingam-pandrosoana maka amin'ny fiainana ambony, fiainana masina kokoa. Tokony ho tsapantsika fa mpiara-miasa amin'Andriamanitra ny antsika ity ary aoka isika tsy hevitra velively fa efa mety fa hanao ny zavatra rehetra ho fantiantoka mba hahazahoan'ny fahalalana ny Kristy Jesosy tompontsika. Aoka isika raha lasa nampahavisana handeha hiasa miaraka amin'ny mpamonjy ary raha manao an'izany ianao dia hitombo ny finoanao. Hibanjina mandrakariva ny Kristy ianao ka hovana hahazo an'izany endrika izany. Iriny izany ho tanteraka amin'ny fiainanao ka hitomba amin'ny Kristy raha zaza ianao hitomba ho ankizy, raha ankizy ianao hitomba ho tanora, raha tanora ianao hitomba lehibe eo amin'ny Kristy ka tratraranao ny fenitra izay tian'i Kristy ho tratrarinao. Amen. Avakisika. Kasitrahanay mandrakariva Tompo ny teninao izay niraisinay amin'io. Ampio izay tsy hapa fa mila mitombo mandrakariva aminao ka handroso isan'andro isan'andro hanakaiky ny sati-boninahitra ny fiainana izay efa atolotra ao anay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Yeah.